fanadinana BEPC sy baccalauréat ACD atolotra ho anareo ity cours faradoboka bac miaraka amin'ny cours CPE. Ny mpampianatra tena zadrara sy voafantina tsara. Ny fidirana 9 septambra 2024. Misokatra izao ny fisoratana anarana cours faradoboka baccalauréat 2024 ao amin'ny bron ny cours CPE Mangarivotra 50 metatra miala ny bron Fokotany Mangarivotra sy eo amin'ny Arembus plaque Barday Ambohimandamina. Raha mila fanazavana fanampiny antsoy ny 032 46 673 27 034 31 992 12 034 46 160 46. Cours CPE manolotra anao ny vaovao. Perfect Informatique, enceinte immeuble hôtel Akbar, vend des matériels informatiques, souris, clavier, imprimante, disque dur interne et externe, clé USB, câble réseau. Perfect Informatique vend des appareils informatiques, ordinateurs de bureau, écran et unité centrale, pièces détachées d'un appareil informatique, consommables informatiques, papier A4 et encre imprimante, dépannage et maintenance appareils informatiques. Contact 032 05 413 87 034 11 752 53, ouvert de 7h30 à midi, 14h30 à 17h30. Perfect Informatique, enceinte immeuble hôtel Akbar. Zoma fa 20 ny volana aogositra taona 2024 manatitra ny araba tompoko lasy tompoko vavy amin'ity antoandro ity fotoany fampalalam-baovao eto amin'ny radio telenakay ary manasanao ampitiavana anaraka ny antsipriam-baovao hatramin'ny farany eto amin'ny RTN. Vaovao eo amin'ny lafiny fampianarana avy hatrany no antsika isantarana ny fotoana. Ny daty ny fahavalo ny volana septambra izao no daty voatondro anaovana ny fanadinana ara-panjakana CPE ho antsika eto Mahajanga. Misy fiavana izay fanadinana CPE izay ho an'ity taona 2024 ity no nizao fahame anara-pahasalamana izay mbola mipetraka eto Madagasikara izao. Fanampanazavana miaraka amin'ny Judith Rakotovao. Naroso mialoha ny ora fanombohan'ny fanadinana ara-panjakana CPE amin'ny 9 septambra ho avy izao. Tsy maintsy manasa tanana avokoa manko ireo mpiadina isaky ny efitrano mpanadinana. Tsy maintsy mandray anjara ao anatin'izany ny ray aman-dreny mba hisian'ny fandaminana. Raha ohatra ny fidirana hatramin'izay ny eritreretina hoe ny appellan'ny candidat amin'ny fito sasany maraina dia amin'ny valo manomboka ny épreuve amin'ny tindray mitoraka tia amin'ny fito tsy diso efa tonga ny mpianatra satria mbola anasa tanana antsika mba tsy ho very ny fotoana dia amin'ny fito ora tsy diso efa manomboka ny fanasan-tanana parsal ka tsy maintsy manasa tanana manao ny arovava sy orona ny mpianatra rehetrarehetra amin'ny fotoana io. Tena tsy afaka miditra any amin'ny salle d'examen raha ohatra tsy manana an'io ireo ankizy ireo. Ny amin'ny arivandray satria misy pause kely déjeuner amin'ny atoandro dia raha ohatra tamin'iray sasany tokony dirana maka 30 minutes mialoko atsika hoe amin'ny ray ora tsy diso efa tokony eoko atsika manomboka amin'ny fanasan-tanana. Dia eto ny teny amintsika ray aman-dreny rehefa tonga ritsika dia tsy afaka mitsofotsofoka any amin'ny salle de classe na ny anatin'ny manakaikaiky ny reny salle anaovana examen rentsika mandritra ny surtout récréation fa iny amin'ny sakafo antoandro ihany ny fotoana ahafahantsika mifanerasera amin'ny zanatsika zany. Amin'ny fijerena ny numéro sy ny salle zay anaovana ny fanadinana amin'izay fotoana zay kosa omena alalana malalaka
ny ray aman-dreny ary tena hanorony zanany hoe eto anao mipetraka io ny numéronao ity le trano amin'ny latsinainy hariva. Tsy maintsy mahazo taratasy fiantsona na convocation avokoa ny mpianatra tsirairay na amin'ny sekolim-panjakana io na amin'ny sekoly miahitena mialohan'io datim-panadinana CEPE io. Angamba miara mahenontsika tamin'ny kabarin'ny président na ny ministre teo miara malala ny fahasahiranana izay nandalo amin'ny convocation izay efa any am-pelatanan'ireo chef de centre reo ary misy matoko za fa ho avy tsy hoe lany amintsika zay zavatra zay nandroany na rapitso io convocation io. Tsy tokony ho hisy ny convocation tsy tonga any amin'ny mpianatra. Na inona ny mety ho antony na inona ny mety ho antony manentana antsika any amin'ny établissement rehetrarehetra mba handefa io convocation io amin'ireny ankizy mpianatra reny. Tsy mahazo miditra any anaty efitranom-panadinana ny ray aman-dreny mandritra ny talata 9 septambra anatanterahana ny fanadinana CEPE raha ny fandaminana. Eo amin'ny lafim-baovao hafa kosa indray nidina niaraka tamin'ny teknisianina teny amin'ny Vallon Mitsingera ny ben'ny tanàna ny Mahajanga izay ampisolo toerana amin'izao fotoana izao. Nijery ny fomba ahafahana manatanteraka ny fanadiovana an'ity lakan-drano lehibe izay misy eto Mahajanga ity mba hialana amin'ny fahadiboana izay miompampana mahazo ny tanàna ny Mahajanga rehefa tonga izay vanim-potoam-pahavaratra izay. Nanaraka izy ireo akaiky Crépin Randrianjafy mitatitra ny vaovao mikasika n'izay fidinana ifotony teny amin'ny Vallon Mitsingera izay. Samy matsaro ny zavanisy nandritra ny rotsakorana tamin'ny taona 724 iditra ny taona 24 ny pony ny Mahajanga. Tsy nisy fokotany ka tsy nitondra trakaitra vokatry ny rotsakorana ary dobo avokoa teto Mahajanga tamin'izany fotoana. Amin'izao fotoana izao volana vitsy tsy dira ny rotsakorana dia nijery ny zavanisy afahana manadio ny Vallon Mitsingera miainga aveny amin'ny lohany mihitsy aveny amin'ny pont Fitim ka hatramin'ny farany eny amin'ny fokotany mahavoky avaratra ny ben'ny tanàna mpisolo toerany niaraka tamin'ny teknisianina avy eo anivo ny fiadidina ny tanànan'ny commune ny maraina ny zoma teo nanatanterahana izany. Mialoha ny fametrahana ny tetikasy sa fanamboarana tetezana izay ho tanterahana ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara Ramatoa Rahantanirina Lalao na Nina no isan'ny nanatanterahana izao fidinana izao ihany koa. Tsy afaka manatanteraka io tetikasy io mantsy ny solombavam-bahoaka raha tsy vita ny fanadiovana ny lakan-drano. Moa raha teo afahana miaro ny vahoaka sy ny fananany ihany koa amin'ny ialana amin'ny fahadoboana rehefa tonga ny vanim-potoana ny rotsakorana no nanaovana izao fidinana ifotony izao. Tia misy poto maromaro misy jiro am'roamby folo zany tsy maintsy mapetaka aty zay mety amin'latsinainy zany ny teknisianina dia efa tonga aty mapetaka an'izay. Ny fanaovana an'le fanadiovana ny tatatra kosa nijeran'le fomba idiran'le engin zany tamin'ny anty sy ny teknika anaovana anazy dia rehefa vita zay fijerevana zay sy ny étude dia tonga koa zany ny azavy hatrany tonga dia manomboka anazy fa vidintsika ny mba tsy hadobo an'ity faritra ambany ity tsony fa hoe zahantsika hoe raha mba miakatra ny rano dia mba amin'izay farany kely azo atao. Io moa fantatra nandritra izao fidinana ifotony tanterahany ben'ny tanàna mpisolo toerana izao fa apetraka amin'ireo fokotany telo izay manodidina ny Vallon ny Mitsingera dia ny fokotany Ambalavola sy Fifio ary Tsara rano ambaniny. Ny jiro anazava ny tanàna manomboka amin'ny alatsinainy ho avy zao miisa 20 latsaka eo moa ireto jiro ho apetraka reto araka ny nambarany ben'ny tanàna mpisolo toerana. Ho afaka araka izany ny fitaintenan'ny mponina amin'ireo fokotany ireo amin'ny lafiny tsy fandriam-pahalemana. Vaovao avy eny anivo ny commune Ambonivohitry Mahajanga kosa indray miatrika fivoriana tsy ara-potoana ny mpanolotsaina eo anivon'ity commune Ambonivohitry Mahajanga ity amin'izao fotoana izao. Izay fivoriana tsy ara-potoana izay dia misy teboka maromaro nodin'izy ireo mandritry ny fotoana izay anatanterahana izany. Crépin Randrianjafy. Ladinika maromaro nodin'ny mpanolotsaina munisipaly eo amin'ny commune Ambonivohitry Mahajanga mandritry ny atelona toy makasika ny toebolan'ny commune eo anivon'ny Jirama. Ity ladinika ity dia Androany Zoma no niatroka ny fanontaniana ny mpanolotsaina munisipaly ny tale ny Jirama eto Mahajanga. Ankoatr'izay ny fanatsarana ny lafiny famovoizana eto Mahajanga renivohitra. Eo ihany koa ny fankatoavana
ny fananantany ny commune sy ny maro hafa. Nandritra ny andro voalohany izay nanomboka omaly fa 17 ny volana aogositra 2024 no nanolorana ireo mpanolotsaina munisipaly vaovao miisa 2 araky ny didy larana fa otra enina makasika ny fahabangantoerana miisa 2 eo anivon'ny filankevitra munisipaly ny commune Ambonivohitra Mahajanga dia ireto avy izy ireo: Andriamatoa Lucien ny solotoerana ny tombokilahy Rasoaneve Paul Gervais zay nodimandry, Andriamatoa Rakotoson Jean Adja ny solotoerana ny Basiru Seban Mahaz. Araky ny nambarany filohan'ny filankevitra munisipaly hatrany makasika ny fanoloana toerana ny mpanolotsaina dia tsy manana ny fahefana anao zany ny tenana sy ny filankevitra munisipaly. Andraikitra manaraka ny ambaratonga rehetra raha matsikaditra ka misy fahabangantoerana eo anivon'ny filankevitra munisipaly. Nanaraka io dingana io araka izany raha ny nambarany hatrany ny biro maharitry ny mpanolotsaina munisipaly ary zany natonga no namenona ny banga amin'izao fotoana izao. Marina fa amin'ny alatsinainy ho avy zao no ifarana ty fivoriana tsy ara-potoana atrehan'ny filankevitra munisipaly eto amin'ny commune Ambonivohitra Mahajanga ity. Aorinan'izay dia isy ny tatitra ataon'izy ireo amin'ny tompona andraikitra sy ny biro maharitra eo anivon'ny fitantanana ny commune ihany koa. Misy ny fandraisantsika ny vahiny eto amin'ity fotoan'ny fampahalalam-baovao ity rehefa avy eo fa alohan'ny andraisantsika ny vahiny dia omenanao ny filazana izay voaray amin'ity antoandro ity. Filazana manjo amin'ny finoana sy fanantenana lehibe amin'ny fitsanganako velona no ilazanay fa ny ava-malalanay Ratsimbazafy Nambinjanahary Dominique Raphaël dia natsony ray ody any aminy androany maraina teo amin'ny faraika amin'ny 30 taonany. Ny razana dia andrasana ao amin'ny tranony ray aman-dreniny lo 95 F2 secteur 4 Fiofio. Ny nofo mangatsikany dia hoentina any am-pasandrazany any Manandrina ny sabotsy 20 aogositra 2024 amin'ny 4 tolakandro. Ny manao ny filazana dia ny rainy Ratsimbazafy Philibert, ny reniny Razafindrazanaka Marthe, ny rahalany Ratsimbazafy Tolojanahary Christian Paul, Ratsimbazafy Tahinjanahary Germain Paul, ny anabaviny Ratsimbazafy Sylvie. Ity no solon'ny fampandrenesana ho anareo izay tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra koa ialana tsiny indrindra. Izao no fananganako velona izay minoay na maty azy mbola ho velona. Sondra tompoko. Filazana manjo amin'ny finoana sy ny fitsanganany tena amin'ny maty no ampandrenesanay anareo tapaka sy namana ary ny fianakaviana manontolo fa nodimandry ny ava-malalanay razana manana Elizabeth na Mamabe Bazary Mahabibo teo amin'ny 17 taonany. Ny manao ny filazana dia ny zanany razana manana Philberta sy ny vady aman-janany, razana Rasoa Philipine sy ny vady aman-janany, Rasoa ary manana Elizabeth sy ny vady aman-janany, Razafy Mahazo Jacquino sy ny vady aman-janany, Razakason Pierre sy ny vady aman-janany ary ireo reta-po aminy. Ny razana dia iretatory ao an-tranony eny tsara rano ambany eo ampitany École Sainte Marie any Oalina. Ity no solon'ny fampandrenesana koa ialana tsiny ho anareo izay tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra. Misaotra tompoko. Filazana manjo amin'ny finoana ny fitsanganantena maty no ampandrenesanay anareo avana sy tapaka ary namana rehetra fa ny ava-malalanay Ranjary Soa Maria Alice na i mamany andry dia nantsony ray no dia any aminy ny 17 aogositra lasa teo iny teo amin'ny 12 taonany. Ny manao ity filazana ity ny vadiny Rasolomanana François na Isolo, chauffeur atao amin'ny Bonnet et ses fils. Ny zanany Rasolomanana Andry izay miasa ao amin'ny Colis Express sy ny vady aman-janany, Rasolomanana Entsoseno miasa ao amin'ny Draine sy ny vady aman-janany, Rasolomanana Faly sy ny vady aman-janany, Rasolomanana Lalatina sy ny vady aman-janany, Ranjary Soa Doli sy ny vady aman-janany izay mpanao pain chocolat. Ny razana dia ao amin'ny tranony Ambomandamina atsimon'ny EPP ao amin'ny secteur 2. Ialana tsiny ho an'izay tsy tratrantso noho ny afenondrano be loatra. Filipianina toko voalohany 220 fa i Kristiny no antony avelomako ary ny fahafatesana no azoko tombony. Ny razana dia iala ao an-tranony anio fa 20 aogositra amin'ny 5 ora arivo ary hoentina hiakatra any Betafo Ambohimanarina Antananarivo.
raha ty koa tsy mety vela ramose ao fa ampiko anao asianao startera de velominao izy zay. merci Kenkerisoa. Oleroa fa firy zay loka ampiasaina tsisy raha manjary. Misy problème ngana? Misy problème. Mampiasa Saphir Paint widespread marque Saphir Dilion. Merci Kenkerisoa. Matzawe maïdia papareko vonjere olona Matzawe vonjere olona. Nanina kanao madame? Maïdia ramse appareil anatin'ny tranoko ao. Hayaya, anao koa tsy mampiasa an'ity? Ty miaro appareil-tsika anatin'ny trano ao, tsy ho may rehefa misy kosorokoy. Ty ampiasao madame amin'ny Kenkeriso ao misy an'ity. Zay Merci Kenkeriso. Kenkeriso manakaiky anao isan'andro. Babe. Andray ny vahiny avy amin'ny StarTimes 401 connexion atsika am'izao fotoany fampahalalam-baovao zao araka nefa nampahafantarina teo. Madame Honorette avy amin'izany StarTimes 401 connexion izany misy ny vaovao tsara ho fantatry ny vahoaka ny Mahajanga zay indrindra no antondy eto satria manatanteraka fianambidy ry zareo avy ao amin'ny StarTimes 401 connexion efa teto izy tamin'ny alatsinainy mbola manamafy izy miverina miakatra eto am'izao Zoma izao. Miarabanao madame Honorette. Miarabanao Anissé de miarabantsika rehetrarehetra any tokantrano. Promotion atolotra ho an'ny vahoaka ny Mahajanga ho anareo avy ao amin'ny StarTimes 401 connexion hitondrantsika fanazavana zay mba ho fantatry ny be sy ny maro. Efa teto tamin'ny alatsinainy fa hiverina indray ampatsiahantsika namafy fa le promotion noho ny fa heritaona ny tsingerena nisy ny StarTimes 401 teto Majunga de manao promotion zay 70 000 ariary ny kit complet anatin'io 70 000 ariary io efa tafiditra ao anatin'izay ny installation un mois gratuit en bouquet super de ho anareo ihany koa misy olona tsy te hivoaka ny trano na tsy afaka de manao ny livraison zay 401 connexion fa gratuit tsy mandoa vola zany miantso fotsiny nareo mameanay le toerana de tonga zay miaraka amin'ny fitaovana rehetrarehetra mametaka anazy mitondra ny contrat de mameno sur place nareo. De ao anatin'izay promotion zay misabotsy rapitso sabotsy hatramin'ny 10 ora hariva zany ny farany zay ny farany fisokafan'ny boutique de mampatsiahy koa za réabonnement rehefa tapitra le ray volana ny dirana zany de misafidy bouquet nareo na le 22 000 ariary na le 44 000 ariary de io zany tsy voatery atao ray volana fa na isan'andro na isan-kerinandro de tsindriko ihany koa eto Anissé satria misy tonga miantso anay fa tsy azony le fanontaniana tsy amena tsy ny asa olona le tratran'le fiainana dangodango na le confinement koa vao may manampitrotraka de tsy azo misavorovoro ny saina le 70 000 ariary promotion zany iny aloha indre mandeha fa le réabonnement isam-bolana iny no afaka aloha na indray andro na isan-kerinandro fa le 70 000 ariary vao miditra voalohany zany iny no aloha indre mpandeha de ny toerana ahitana ampatsiahivoka eto foana mijery mamboboaka ny anankiray de Manjary Soa eo alohan'ny station Galana de Sotema 10 metatra miala amin'ny pharmacie Azavana de rahanao réabonnement koa de 7/7 mitohy ihany zay amin'ny alalan'ny numéro 032 07 401 02 na ny 034 07 401 02 de manararaotra eto ihany koa za makasika ny chaîne manontany am'le 22 000 ariary ina daholo ny chaîne ao anatin'io ahitana série ahitana sport chaîne adulte divertissement de série am 4 septembre zao izy série vaovao passion mortelle zay amin'ny Nano Velas de ny sport rapitso ny finale de la Community Shield Arsenal ifanandrina amin'ny Liverpool amin'ny nora sasany eo amin'ny World Foot zany raha ohatra ka hoe le 44 000 ariary nampiasain'le mpanjifa fa raha ohatra le 22 000 ariary de amin'ny Radio Plus TV no anarana anazy mivantana ny commentaire amin'ny teny gasy mazava ho azy de amin'ny 3 septembre Ligue des Nations en direct si en français
dia atsoatso koa andeha amin'ny Star Times hoarahana mivantana ny Liga Championnat d'Espagne. Miresaka an'izay Star Times zay tsika efa betsaka ihany ty ataontsika hoe mitovitovy amin'ny Star Times zao le sara ilaina avy amin'ny zana-bolana fa ny mampiavaka ny Star Times zany raha oharina amin'ny hafa inona ny tena tombony mba ahafahan'le olona mbola tsy ao anatiny miditra ihany koa manjifa mampiavaka ny Star Times zany dia ny Star Times no opérateur voalohany mampiasa ny TV numérique eto amin'ny faritra Afrika tafiditra anatin'izay Madagasikara mazava ho azy dia efa nilaza an'izay ianao zany hoe anatin'izay numérique anazy zay efa full HD ny sary mazava be kokoa zany ny Star Times dia amin'ny Star Times koa tsy voatery mampiasa an'le antenne râteau le fampiasantsika amin'ny chaîne locale iny fa raha ohatra zany mampiasa Star Times anao dia te hijery RTN afaka atao amin'ny alalan'ny teknisianina anay rehefa mampiditra anareo dia atorony anareo hoe tsy mila mijery amin'le TV locale intsony nareo fa amin'ny alalan'ny fiche ampiasain'ny teknisianina anay no ahafahana mijery RTN mivantana ny vaovao sy izay rehetrarehetra mandeha amin'ny RTN. Dia omenanao ihany ny sehatra Madame Honorette manamafy atsika mamintona ny zavatra voalaza teo iny dia mitondra teny afatra ho an'ny vahoaka ny Mahajanga averiko amafisiko hatrany ny promotion 70 000 ariary amin'ny Star Times Connexion. Ny Star Times Connexion ihany ahitanareo ny promotion io satria efa nilazaiko ombienombeny hoe anankiroa zay ny distributeur Star Times eto fa raha koatranay zany tsisy an'io satria natao io promotion io fankalazana le tsingeritaonan'ny sina teto Mahajanga zany 70 000 ariary ny kit complet efa ao anatiny ao ny un mois gratuit en bouquet super ny installation gratuit raha ohatra ilainareo koa ny livraison mbola gratuit dia ny réabonnement isam-bolana rehefa tapitra le ray volana 22 000 ariary na 44 000 ariary fa misafidy na aloha indray andro na aloha isan-kerinandro dia afaka ataonareo ihany koa 7 jours sur 7 zany hoe na alahady na andro tsy fiasana amin'ny alalan'ny mobile monnaie dia veriko ihany le laharan-tarobia ahafahanareo miresaka aminay teo na rehefa anao réabonnement dia ny 032 07 401 02 034 72 401 02 na manantona mivantana ny botikanay anankitelo ery amin'ny Jiramamboboka ny ray Manjarisoa dia farany any Sotema manantona anareo lavidavitra any zany zay aza misalasala tonga avy amin'ny botika Sotema ao dia misokatra zay ny alatsinainy hatramin'ny asabotsy amin'ny 7 ora maraina hatramin'ny 10 ora hariva non stop zay tsy midy atoandro maraina hatramin'ny hariva misokatra foana amin'ny botika tombony ihany koa zay koa ny tombony anisan'ny lehibe dia akoatran'le tia moa zany efa mibetsabe nangataka an'le afaka lotsy kelikely io satria nainaina be le olona hoe ny recherchement de bobina manaintaina be nandritra ny fiboana iny dia tsy manina fa nitohizanay izy anamavananareo mpanjifa dia mitohy ihany zany le fandaovana ny réabonnement fa tsy le recrutement vaovao le isam-bolana iny no afaka lotsy kelikely fa le vao miditra voalohany 70 000 ariary en cash. Dia misy an'le teny filamatra hoe Star Times ovay le fijery saratsika Madame Honorette avy amin'ny Star Times 401 connexion zay nampafantatra ny fisiny promotion rapitso ny farany araky ny efa nambara teo mirary soa indrindra ho anareo avy ao amin'ny Star Times 401 connexion tompoko mankasitraka anisay dia mirary soa antsika rehetrarehetra vadika lafim-baovao hafa namoran'ireo teratany comoriana zay maniry ny ody ny vaomera sy ny consul de Comore eto Mahajanga tamin'ny maraina teo no nanatanterahana n'izay fivoriana izay efa misy moa ny marimaritra iraisana amin'izay resaka fampodiana azy ireo zay amin'izao fotoana izao araky ity fanadihadiana iarana amin'ny Judith Rakotovao ity amin'ny herinandro avy io no hiainga ny sambo voalohany hitondra n'ireo teratany comoriana ody any an-tanindrazana tavela taty Madagasikara izy ireo noho ny fikatona ny sisiny tany noho ny tsy mokaretina coronavirus efa nanaiky ny fitondram-panjakana eto Boeny sy ny avy any Comore amin'izao fampodiana azy ireo izao raha ny fanazavana tsisy olana eto fa misy fivorina teto na ny reo avatsika comoriana mila mody any Comore dia eky ny fanjakana comoriana hoe afaka mody ireo dia miona anatina armateur tomponany sambo hoe mifanaraka karakory le fomba tokony atao le fandreo mody any Comore
io le zava-misy eo dia misy mangotany tokony ohatriny iny solution tokony atao misy mangotany momba ny visa satria misy sasany tsy tapitra vizandreo nefa reo mipetraka eto anatin'ny 7 mois 7 volana tsisy visa reo dia mangotany amin'zahay tompon'andrakitra hoe iny solution tokony atao maro reo avatsika komoriana mijaly eto misy sasany matory amin'ny arabe satria lany vatsy reo dia fotoana tokony mifanampy atsika na gouvernement comorien na gouvernement malagasy manamora le fandehanan'olo reo any Komoro satria sahirana dia sahirana reo. Manodidina ny 700 ny isan'ireo teratany komoriana nangataka ny ody ireo avy eto Mahajanga sy avy any Antananarivo izay naniry ny andeha sambo. Olona zato isaky ny dimy fandaminana ka tsy maintsy zaraina ireo mpandeha ireo. Depuis la fermeture des frontières, on avait organisé beaucoup de réunions avec ces Comoriens et jusqu'aujourd'hui on arrive à un point où nous avons déjà eu l'accord de l'État comorien pour le rapatriement. Nous avons eu déjà l'accord des autorités malgaches pour le rapatriement encore. Et nous avons déjà un armateur déjà décidé pour rapatrier ces Comoriens. Donc on était venu ici pour discuter des modalités pratiques, notamment le problème du nombre de kilos, le coût du billet qui est à 125 €. Les bagages sont à effet personnel, ce n'est pas des effets commerciaux, mais des effets personnels. Bon, on a parlé aussi des modalités concernant le problème de séjour et tout ce qui est pratique. Parce que nous espérons que d'ici la semaine prochaine, une partie des Comoriens vont rentrer au pays. Androany zoma 20 aogositra maraina teo no nanantanteraka fivoriana teto manoloana ny Foibe misy ny consul de Comore eto Mahajanga ireto teratany komoriana izay mikasa ny ody ireto. Mity hoe hatrany ny asa soa zay nafantarana ny filoha mpanorona ny fikambanana hanjara raha ty eto Mahajanga. Andriamatoa Afakandro Christian izay ihany koa no nahafantarana azy ny fanaovana asa soa fa indrindra ny fanamboarana ny vovondrano izay hitetezany fokotany maro eto Mahajanga izay asa sosialy izay. Manaraka azy ireo hatrany ihany koa manaraka azy akaiky ny mpanao gazety avy eto amin'ny radio télé nakay Wilirany Menjanahary no mitatitra ny fanampanazavana. Ny rano anisany miaramonina amin'ny ponina isanandro manomboka voateraka hatramin'ny fahafatesany. Izany no anisany nahasarika ny Andriamatoa Afakandro Christian ny safidy ny hanome ny rano fisotro madio amin'ny alalan'ny fotodrafitrasa vovo ho an'ny ponina eto Mahajanga. Maro ireo toerana izay mbola mijaly rano, anisany izany ny fokontany Mahavoky. Efa maro ny fotodrafitrasa toy ny vovo nefa napetraka eny an-toerana na mikambana na tsy mikambana ao anatin'ny fikambanana HCRT na ny anjaraty samy afaka misitraka ny fotodrafitrasa avokoa. Tatoato izay anjara ny fokontany Mahavoky no nahazo ny rano fisotro madio. Fisaorana araka izany no nasetriny vahoaka amin'ny fanomezana nomeny Afakandro Christian. Sotra ny Andriamatoa Afakandro nanome vovo anay izy eo. Tena faly de faly mihitsy ny fonay mahita an'izy eo vovo tsara tarehy be zao ary afaka fijaliana amin'ny fitaterana rano lavitra. Akoatran'izao manokana alongany tena mahatsapa hoe afaka fahasahiranana amin'ny camp misy anakay amin'le fijaliana makarano. Dia tena isorana manokana ianao nanome vovo tsara tarehy be anay zao. Eto zay magnome fisaorana président Afakandro Christian afaka jaly zay président fiakarana benay io eto marary lamosina misy varisy tongotra afaka varisinay komasilagny niany président fa zay nomena raha tsara nomena rano fisotro madio ela zay nijaly tsisy nijery fa nano nitsindro jalinay misaotra betsaka anao zay fa afaka jaly avy amirany hoe misy mpanakanto zay babay jaly
misaotranao betsaka izahay piray vodirindriny eto miara nahazo tombotsoa amin'ny fisian'izao vovo raitra dia raitra zao Andriamatoa Afakandro Kristian filohany fikambanana ACRT Anjara Rahady faly izahay amin'izao fahazahoanay an'izao vovo manara-penitra zao ela nangetaheta izahay lavidrano izahay eto nefany ankehitriny ianao ny loharano tonga eto aminay hampisosotroinay eto ka dia misaotra betsaka aminao zahay tsy mifidy sarangan'olona ary azo ataony rehetra ny miditra ao anatin'ny fikambanana ary tsy voatery ireo olona miditra ao amin'ny fikambanana ihany no afaka mahazo ny vovo misy ny rano fisotro madio raha ny fanazavana hatrany zahay dia efa mazava ny sorodalanay izay ato amin'ny fikambanana Anjara ty dia ny fanatanterahana ireo asa sosialy maro isan-karazany ary eto moa dia IFABDB no natomboka hatr'izay ary isorako manokana ny voaka Mahajanga fa indrindrandrindra ny ato Mahavoky Atsimo amin'izao fandraisana andraikitra izay tena mavitrika raha oharina amin'ireo fokontany sasany satria efa presque milamindamina ireo rafitra rehetrarehetra zany izay hoentina natanterahana an'ireo fotodrafitrasa izay nikasainay hatramin'izao ka eto dia mbola tsy mitsahatra zany zahay manentana antsika rehetrarehetra na atao fokotany Mahavoky zany na fokotany 526 eto an-tampon-tanàna Mahajanga amin'ny fidirana tsy ampisalasalana ao anatin'ny fikambanana Anjara ty satria ny fampandrosoana izay kasaitsika dia miainga ty amin'ny fokotany nefa raha ohatra ka isika zay tokony andray anjara mavitrika koa no miraviravin-tanana sarotra no afana mametraka tombana zany amin'ireo asa zay ho atao ka ny fikambanana Anjara ty dia tsy mipetraka fa tonga dia manao action arakin'izay tratra satria sarotra no anaovana évaluation raha tsy misy ny asa zay fanatao moa zany amin'izay rehetra zay natao hatr'izay ka mifarany taona moa zay mamoaka an'izay zany ireo asa rehetrarehetra zay nataonay eto an-tampon-tanàna Mahajanga indrindrandrindra ny eto Mahavoky satria anisan'ny fokotany zay nanaovana hetsika voalohany zany raha nahavita fianarana avy any ivelany Madagasikara ny tenanay dia ny fokotany Mahavoky no nanomboanay an'izany tamin'ny taona 2015 ka izao zany zahay no tafaverina eto indray mandeha zany amin'izao fanaovana fizarana rano fisotro madio izao ka eto dia manentana ny rehetra mba tsy salasala hiditra ao anatin'ny fikambanana Anjara ty efa maro no mpiara-mombonantoka sy mpiara-miasa amin'ny fikambanana HCRT any ivelany Madagasikara sy ny eto Madagasikara amin'ny fanamboarana vovo mba ahafahany rehetra misitraka ny rano izay fampiasa amin'ny fiainana andavanandro. Eo amin'ny pejy ny fampianarana no ndeha iverenantsika eo amin'ny fanadinana ara-panjakana BEPC izany fa indrindra ny adina ara-panatanjahantena. Misy ny vaovao zay tsara ho fantatry ny ray aman-dreniny mpianatra zay mananjanaka analany izany fanadinana ara-panjakana BEPC izany amin'ity taona 2024 ity fanambarana izy ity avy amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Ny ministera ny fanabeazam-pirenena zany dia mampafantatra ny ray aman-dreny rehetra zay mananjanaka analan'izay fanadinana ara-panjakana BEPC izay fa noho ny antony ara-pahasalamana dia foana ny adina ara-panatanjahantena BEPC amin'ity taona 2024 ity na ilay antsona hoe EPS ho an'ny fanadinana ara-panjakana BEPC foana izany hoy ny avy eo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena noho nyzay antony ara-pahasalamana izay. Fa hoaverina vakina ny filazana zay avoaraintsika amin'izao fotoana fampalalam-baovao izao. Filazana manjo amin'ny finoana sy fanantenana lehibe amin'ny fitsanganako velona no ilazanay fa ny ava-malalanay raha tsy mba zafina ambin-janahary Dominique Raphaël dia natsony ray ody any aminy androany maraina teo amin'ny faraika amin'ny 30 taonany. Ny razana dia andrasana ao amin'ny tranony ray aman-dreniny lo 95 F2 secteur 4 Fiofio. Ny nofo mangatsikany dia hoentina any am-pasandrazany any Manandrina ny sabotsy 20 Aogositra 2024 amin'ny 4 tolakandro. Ny manao ny filazana dia ny rainy Ratsimbaza Philibert, ny reniny Razafindrazanaka Marthe,
ny rahalany Ratsimbazafy Tolo-Janahary Christian Paul, Ratsimbazafy Tahin-Janahary Germain Paul, ny anabaviny Ratsimbazafy Sylvie. Ity no solon'ny fampandrenesana ho anareo izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra koa ialana tsiny indrindra. Izao no fananganako velona izay mino ahy na maty azy mbola ho velona. Sondra tompoko. Filazana manjo amin'ny finoana sy ny fitsanganany tena amin'ny maty no ampandrenesanay anareo tapaka sy namana ary ny fianakaviana manontolo fa nodimandry ny ava malalanay razana manana Elizabeth na Mamabe Bazary Mahabibo teo amin'ny 75 taonany. Ny manao ny filazana dia ny zanany razana manana Philberta sy ny vady aman-janany, razana Drasoa Philipine sy ny vady aman-janany, Rasoa ary manana Elizabeth sy ny vady aman-janany, Razafy Mahazo Jacquino sy ny vady aman-janany, Razakasson Pierre sy ny vady aman-janany ary ireo reta-po aminy. Ny razana dia iretatory ao an-tranony eny tsara rano ambany eo ampitany École Sainte Marie Anioalina. Ity no solon'ny fampandrenesana koa ialana tsiny ho anareo izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Misaotra tompoko. Filazana manjo amin'ny finoana ny fitsanganan-tena maty no ampandrenesanay anareo avana sy tapaka ary namana rehetra fa ny ava malalanay Ranjary Soa Maria Alice na i mamany andry dia nantsony ray no dia any aminy ny 17 Aogositra lasa teo iny teo amin'ny 12 taonany. Ny manao ity filazana ity ny vadiny Rasolomanana François na Isolo, chauffeur tao amin'ny Bonnet et ses fils. Ny zanany Rasolomanana Andry izay miasa ao amin'ny Colis Express sy ny vady aman-janany, Rasolomanana Entsoseno miasa ao amin'ny Draine sy ny vady aman-janany, Rasolomanana Faly sy ny vady aman-janany, Rasolomanana Lalatina sy ny vady aman-janany, Ranjary Soa Doli sy ny vady aman-janany izay mpanao pain chocolat. Ny razana dia ao amin'ny tranony Ambomandamina atsimon'ny EPP ao amin'ny secteur 2. Ialana tsiny ho an'izay tsy tratrantso noho ny afenondrano be loatra. Filipianina toko voalohany 920 fa i Kristine no antony avelomako ary ny fahafatesana no azoko tombony. Ny razana dia iala ao an-tranony anio fa 20 Aogositra amin'ny 5 ary hoentina hiakatra any Betafa Ambohimanarina Antananarivo. Milaloko aloila ve ianao? Miaraka amin'ny Mikalak ny Orlak, tantehirao mifanirianao, anaingo saina tsara ny ao an-tokantranonao, ary koa ny asa momba ny loko sahaninao. Loko fampiasa anaty sy ivelan-trano, fampiratiana amin'ny rindrina. Ampiasao ny loko Mikalak ny Orlak. Voafehy tanteraka ny kalitao miaraka amin'ny Orlac. Orlac, osez la qualité. Distributeur exclusif de la peinture Orlac. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. Fantatra ihany koa amin'izao fotoana izao fa mitombo ny isan'ireo herisetra izay miseho ato amin'ny faritra Boeny atao anatin'izay 5 volana nidirantsika amin'ny fahamehana ara-pahasalamana teto Madagasikara izay. Vaovao voaray nangon'ny Judith Rakotovao no nahafantarana fa ireo vehivavy no lasibatra amin'izay herisetra izay. 300 ny isan'ny fitorohana voaray momba ny herisetra tato anatin'ny faritra Boeny tamin'ny volana Jolay lasa iny. Ny tombo avy roa eny io isa io raha oharina ny tamin'ny Jolay 2024 izay 20. Tao anatin'ny amehana ara-pahasalamana no tena nampirongatra ny herisetra ary lasibatra trany ny vehivavy. Ny herisetra mety tsy mahaza ny vehivavy fotsiny fa misy lehilahy ny arany herisetra fa ny vehivavy ny tena maro anisa. Ka eo ny resahana foana hoe inona no antony. Raha ny resahana nandritra ny tia maro no sahirana, ny fidiram-bola tsy misy. Dia eo ny fikorontana ny tsaina indrindra. Dia iny ilay miteraka ilay herisetra. Ilay herisetra efa
efa ao anatin'ilay olona aloha indrindraindrindra. Raha izaho no manana an'izay toetra ohatrany hoe tia misetrasetra, tia manao an'izay herisetra izay, dia iny zavatra iny efa trany mbola fahazazako no efa tao anatiko. Kanefa no misy an'ilay izao zavatra miseho indrindra hoe rehefa sahirana, rehefa tsy misy vola miditra, dia raha vao misy zavatra kely dia izay no antony. Ka raha lehilahy ohatra zatra miaina tamin'ny mamany izy dia fantatsika hoe mila zany izy an'izay hoe reny foana eo, mila an'izay tambitamby mahareny izay. Dia izay no tsy tovizany. Ka raha ny vehivavy indray nefa tsy mahay an'izay dia izay matetika misy ny herisetra ao an-tokantrano. Misy indray kosa ny ankamaroany ny herisetra izay mipisy tonga aty dia ny lehilahy mihitsy no miala andraikitra. Izany hoe mety efa tsy vitany, mety tsy sitrapony aloha ilay izy fa hoe tena mafy izany te-javatra izany dia aleo no miala. Araka ny resahana teo, ino moa nampitombo anazy nandritra n'ity tsiboina ity, vitsy ny olona, le fidiram-bolan'olona zany vitsy miasa tsy nisy dia eo no mandinika hoe ahoana ny vady aman-janaka mila velomina dia ao an-tokantrano nanjary nisy korontana ka indraindray ny afaran'izay fisitahana zay. Manana ivon-toerana manokana andraisana an'ireo vehivavy hitaraina sy hitoroka ary andray torohevitra momba ny herisetra ny foibe paritry ny mponina eto Boeny antsoina hoe CECJ na Centre d'écoute et conseil juridique. Raha sendra tonga aty isika izay tratran'izay hoe herisetra zay ary izay moa ny ankorisina trano ho an'ireo olona niara-ny herisetra mba hitoroka, tsy midika nefa hoe andeha anagadra sanatria fa anao an'izay hoe hitady vahaolana izahay dia hieno aloha ino ny tena antony dia omena eo ny sosikevitra izay hoe conseil araka ny izay tokony izay mifanaraka amin'izay hoe zavatra voatantara teo. Ka raha sendra hoe mety izay moa faniriana hoe hiverina satria ny tokantrano ny ankizy mila an'izay hoe vehivavy sy lehilahy izay ao an-tokantrano. Ka raha sendra hoe tena sanatria tsy mety intsony ilay fifanarana tao dia eo no tena tsy maintsy miditra amin'ny etapy any amin'ny fisarana, any amin'ny divorce sy le taratasy any amin'ny tribunaly maro isan-karazany izay resahana eny. Voalohany aloha raha sendra nisy nitranga ny herisetra any dia sahiantsika mitoroka. Amin'ny ankapobeny, faritra mena amin'ny fisian'ny herisetra ny eto amin'ny faritra Boeny. Tsy latsaky ny 50 isam-bolana manko ny tranga miseho voaray ny tompon'andraikitra. Mitohy-trano ny hetsika izay ataony avy ao anivon'ny polisy nasionaly amin'ny fanaraha-maso an'ireo fepetra rehetra mikasika ny ady atao amin'ity aretina Covid-19 eto Madagasikara ity. Tafiditra ao anatin'izany ny fanaovana ny arovava sy orona. Teny amin'ny tsenan'ny Marolaka ny polisy nasionaly ny maraina teo nanatanteraka an'izay fanaraha-maso ireo olona tsy manao an'izay arovava sy orona izay. Nisy avy hatrany moa ny fampiarana ny sazy ho an'ireo izay tratra tsy manaraka ny fepetra. Crépin Randrianjavy. Andro maromaro ny sesy zay no tsy nahitana olona voan'ny coronavirus tsiny tamin'ny tatitra nataony CRCO Boeny sy ny tatitra nataony avy ao anivon'ny CCO nasionaly. Izay no isan'ny antony manokana nahatonga ny CRCO Boeny namoaka rehefa nanapa-kevitra ka nampalefaka izany indray nafahany mahajanga renivohitra sy ny faritry Boeny niverina tsy kelikely tamin'ny fiainana andavanandro ny mponina. Eo amin'izay indrindra nefa no tsikaditra fa toa mivatanteraka tokoa izany fepetra izany ankehitriny satria betsaka ny olona eny an-dalana no efa tsy manaja intsony ny fanaovana arovava sy ny aroorona ary ny fanajana ny elalelana ray metatra. Misy moa ireo mbola minia mivorivory mihitsy milalao karata sy domy ary ireo mitraingo araky ny fitenin'ny mahajanga azy. Etsy ankilan'izay indrindra nefa dia tsy mipetra-potsiny ny polisy pirenena indrindra fa ny polisy eo amin'ny brigade féminine fa midina ifotin'izy ireo mijery ary mampiatra ny fepetra mifanaraka amin'ny ady atao amin'ny valana retina. Ny maraina teo ary teny amin'ny tsena ny Marolaka sy ny manodidina rehetra no nijeren'izy ireo tamin'izany no ny fangatahana nataony avy ao anivo ny tompon'andraikitra ny tsena eto Marolaka. Iarahantsika malala aloha fa mbola tsy foana tanteraka ny resaka coronavirus zany dia aty amin'ny tsena nefa ny tena maro ny olona mifamezivezy
dia mazava ho azy fa tsy maintsy mitandrina zany aloha ka dia tsy maintsy mandray ny andraikitra zany na ny varotra na ny vidy na ny tompona andraikitra ny tsena rehetrarehetra zany fa isaona ry zareo manam-pahefana zany fa tena manao ny asany araka ny tokony misy ka dia efa miakaiky ho resy ny corona dia manao tandrevakitsika dia tsy mety zany. Tsy latsaky ny enimpolo olona voasambotra izy ireo tamin'izany. Ao ireo manana kasibosy 5 minia mampirina izany any anaty paosy. Ny sasany kosa dia tsy manana tsotso zao. Ny afa ary hita fa maro anisa amin'izy ireo manana fa manao izany ao ambanin'ny soka. Noraisin'ny polisy pirenena avokoa izy ireny ary nampiarina tamin'izy ireo ny sazina mafalalana. Misy arak'izany ny afatra avy amin'ireo polisy pirenena vehivavy manatanteraka ny fanaramaso ny fanatanterahana ny fepetra amin'ny ady atao amin'ny valanaretina coronavirus. Hoatsika rehetrarehetra voaka amin'ny mahajanga sy manodidina azandrasana mpitandro filaminana voametaka ny saritava. Tadidio fa mbola miakaiky zany mbola eo an'ny lohantsika le aretina fa mbola tsy lasa. Atsika variana hoe efa miena le fisian'le fitomboan'le coronavirus dia adintsika indraindray ny fametana saritava. Ka noho zany manetana tsany zay avy eto amin'ny polisy pirenena mbo petana saritava ary zay eto amin'ny polisy pirenena dia tsy petra-potsiny amin'izao hoe miahafaka le aretina miamiena dia avela goragora le zavatra ataontsika fa azadintsika fa misy fepetra fa mena ara-pahasalamana nataontsika no hitandrovantsika tsiraray vahoaka malagasy rehetrarehetra zany. Ka noho zany azadintsika rehefa mivoaka anatin'ny tokantranontsika atsika apetao ny saritava tompoko. Azandrasana mpitandro filaminana voametaka ny saritava atsika indraindray variana hoe ile mpitandro filaminana io dia apetaka. Aza atao anatin'ny ohatrizao zany nataoko zao tsy ohatrizao ny fametana saritava. Tsy ohatrizao ny fametana saritava sarony tsara io orona sy vava io mba tsy hamindra sy hifindran'le aretina anao. Aza apetraka any anatin'ny paosy ny saritava dia aza mitsoka miniatsika eto Majunga satria zay efa manao ny aina tsy ho zavatra mifanatanterana ny asanay tianay nareo mba ho salama nefa atsika nefa mahitany avehivavy ny sasany moa zany dia mitsoka miazakazaka milefa sasany moa zany midaroka anay nefa tsy makivy tsy mitsatra nefa zay miroso hatrany zay amin'ny fanatanterana ny asanay satria adidy masina miandranay tsiraray avy zay zavatra zay. Ny androany moa zany eto amin'ny bazary Marilaka nanaovanay ty zavatra ty dia niangavanay mihitsy androany président bazary tao hoe mandehana isefa fa goragorany ao bazary. Tonga tokoa zay tena goragora tokoa retompoko. Miangavantsika ny mpivarotra ny mpiatsena sy ny rehetrarehetra mandeha any amin'ny toerana na mandeha miatsena mbo petatsika le izy azandrasana mpitandro filaminana azandrasana président ao intena fanetana amintsika isaka lera anaovy saritava isaka minitra zao aoka atsika samby atsapatena ndo hiara entana riavako ndo hiara isoroka hiaro an'ity aretina coronavirus ty sotra tompo. Marina fa tsy tokony mpitandro ny filaminana no atahorana fa ny fahavalo izay tsy hita maso dia ny valanaretina coronavirus nandripaka olona maro teto Madagasikara ary efa latsaky ny 400 ihany koa olona matiny teto Madagasikara ankehitriny. Ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafidy tao amin'ny distrikany Soalala mbola mitoy ny social-mbahoaka zay ataon'ity solombavam-bahoaka ny Madagasikara ity amin'izao fotoana izao ny fanamboarana fotodrafitrasa ao amin'izany toerana nahalany azy izany. Nisy ihany koa ny fizarana lamba fitafy tamin'ireo mponina ao amin'ny distrikany Soalala mitety an'ireo fokontany maro ao an-toerana ny solombavam-bahoaka amin'izao fotoana izao. Willy Menjanary. Zava-dehibe ho an'ny distrika ny Soalala any politika ny solombavam-bahoaka izay voafidy teny an-toerany député 9 ankoatra ny fanomezana ireo jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro ny fanomezana ireo sekoly toy ny CEG ny tôle ary ny fitaovana hananganana sekoly misy ihany koa ny fananganana ny toeram-pivavahana ny fanomezana ny rano fisotro madio izay napetraka ao anatiny ireo fokontany misa 750 ao anatin'ny distrikany Soalala. Naterina amin'ireo vahoaka ireo lamba ireo conteneur fiara-miasa avy any ivelany niarahany solombavam-bahoaka ny Madagasikara sy Ramatoavadiny. Eo ihany koa ireo fotodrafitrasa maro loko isan-karazany ho fanomezana endrika sy ny fampandrosoana distrikany Soalala. Nanao fanamby solombavam-bahoaka fa asiana jiro fokontany 750 ato amin'ny distrikany Soalala. Azo atao lohana arana distrikany Soalala fampandrosoana. Efa ny telefônina, efa ny bisikileta ho an'isy fokotany rehetra
7 ato amin'ny districtny Solala. Raha tsy tena atsika efa mandeha ny appel d'offre amin'ny volana septambra hoay entreprise hanao pompiny Solala io tarisina rano avy any Ankorika tonga ao Solala mitety bidy 7 milliards vidiny zany pompe zany zay sitraka an'izany Solala amin'ny farany taona te. Fokotany rehetra mahazo an'io jiro io ary ny ao Solala misy atao hoe parc solaire. Parc solaire io dia andehanany jirotsika io 24/24 ao atapitandana Solala satria fa tsy mandia gazoaly izy amin'izay fotoana fa mandia amin'ny hery masoandro. Ka ary atsika no vita jiro isan'ny fokotany zany eran'ny Madagasikara hoe 7-10 amin'ny farany taona amin'ny taona ho avy dia azo an'izany jiro zany jiaby. 5-30 taona lasa kenibotry io simba sisina vita afaka 5-10 andro hitanareo zao ho vita zany kenibotry zany. Io izy tompoko lahy izy tompoko vavy ahazo lamba zay ny olona tonga eto agnatin'ny listany Solala mandroso ty maimaim-pona. Maro ireo foto-dafitrasa izay natsangana ao anatin'ny distrikany Soalala. Ny fananganana ny tohadrano ao amin'ny tanànany Antanambao efa tonga teny an-toerana ny teknisianina nijery amin'ny fanamboarana ity tohadrano izay mamelona ny polona ity. Ihany koa ny tetezana maro isan-karazany toy ny tetezana ao Amboroka sy Andranomavo. Andriamatoa député solombavamboaka eto amin'ny Solala ny tenanay eto Bekalalao ny tonga namangy zahay ny tonga voandala ary indrindra fa ny zavatra rehetra ny kasaigny izay nitineniny tamin'ny propagandy dia efa tanteraka ny akamaroany. Magnome fisaorana azy député eo amin'ny mpivadiany miaraka amin'olo indesiny isan-toko. Faly zahay, ravo zahay, mamangia isany teteky aminay ato Bekalalao. Faly zahay, mandro soa, mandray tagnandroy zay Bekalalao. Ka misaotra aminao, naina anareo mpivadiany. Te zay fikambanana PCR eto Solala nanome fitafianay sy ary sakafo ary faly de faly mihitsy zay PCR nampiny monsieur le député sy ireo miara-miasa aminazy misaotra anazy koa zahay ary miaraka amin'ireo mpiaramondy antoka aminy. Efa manomboka ihany koa ny foto-drafitrasa ao amin'ny tapitanànany distrikany Soalala amin'izao fotoana izao. Ny fanamboaran-dalana, ny fanomezana ireo jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro, ny fanamboarana ny kenibotry eny an-toerana izay efa antaonany maro no nahasimbany izay toerana izay. Fanamby vaovao, fampandrosoana vaovao ary politika vaovao, fanantenana no entiny solombavambahoaka ny Soalala hampandrosoana ireo fokotany 7-10 misy any toerana. Eo amin'ny tontolo ny fampianarana ambaratonga ambony namoaka daty vaovao ny avy ao anivon'ny ministera ny fampianarana ambaratonga ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa amin'izao fotoana izao. Daty vaovao zay anatanterahana ny fanadinana ara-panjakana baccalauréat ho an'ny fampianarana ankapobeny sy ny fampianarana teknika izany. Fantatra io taorian'ny fivoriana zay natrehina niaraka tamin'ireo filohan'ny université nafahana namoakany izay daty vaovao izay. Fantaritsika io miaraka amin'ny Crépin Randrianjafy ity fanadidina ity. Namoaka fanambarana avy ao anivon'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa. Io fanambarana io izay mivaky tahaka izao manaraka izao. Efa rentsika tamin'ny alalan'ny haino manjery samihafa fa efa nisy daty voatondro anatotosana ireo fanadinam-panjakana isan-tsokajiny. Ho an'ny fanadinana baccalauréat 24 manokana, ny vaninandro efa voatondro teo aloha dia ny 5 ka hatramin'ny 12 ny volana Oktobra. Dia voaterina hemotra kely indray zany mba tsy hifanitsaka amin'ny fanatanterahana ny fanadinana CPE zay tondrosaina manomboka ny voalohany volana Septambra ka hatramin'ny 15 ny volana Septambra 2024 sy ny fanadinana BPC zay tanterahana ny 1 ka hatramin'ny 15 ny volana Septambra 2024. Koa rehefa nandinika lalina niaraka tamin'ireo ratsa mangaika eo anivon'ny université isam-paritany ankilany ary araky ny tapaka teo anivon'ny filan-kevitry ny gouvernemanta tamin'ny 20 ny volana Aogostra 2024
zay mifanaraka amin'ny didy mpitondrana laharana 1,770 roapolo sy roa arivo tsipoka ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansy natao tamin'ny fafito amby roapolo ny volana aogostra roapolo sy roa arivo andaniny dia toy izao ny fandaharam-potoana anatanterahana ny fanadinam-panjakana eto Madagasikara indrindra fa ny fanadinana baccalauréat. Noho izany ho an'ny baccalauréat ankapobeny dia ho tanterahana ny alatsinainy fa 7 ny volana oktobra roapolo sy roa arivo manomboka amin'ny 7 maraina ka hatramin'ny zoma fa 13 ny volana oktobra roapolo sy roa arivo. Ho an'ny fanadinam-panjakana baccalauréat teknôlôjika sy ny teknika ary ny arakasa fanadinana andininy voalohany dia ny alatsinainy fa 7 ny volana oktobra roapolo sy roa arivo manomboka amin'ny 7 maraina ka hatramin'ny zoma fa 13 ny volana oktobra roapolo sy roa arivo. Ny fanadinana andininy faharoa dia ny alatsinainy fa 9 ny volana oktobra roapolo sy roa arivo manomboka amin'ny 7 maraina ka hatramin'ny alakamisy fa 7 ny volana oktobra roapolo sy roa arivo. Io fanapa-kevitra iny raisina mba ahafahan'ny mpiadina manana fotoana malalaka anomanana sy fehezana ihany koa ny fahalalana. Izay ihany koa no natao mba hanamafisana zay efa ay ary indrindra mba anampina azy ireo avita tsara indrindra ary hiatsika ihany koa ny fanadinana amin'ity taona roapolo sy roa arivo ity. Ambonin'izany anefa dia tsy maintsy arahana koa ny fanajana ny elanelana farafakely ny 2 metatra isaky ny mpianatra sy ny fitsipoka ara-pahasalamana mifanaraka amin'izany. Ny efitrano fanadinana zay efa natombo be tokoa ankehitriny dia tsy maintsy nomanina ary tsy maintsy hofiandrahana fanafody. Ankoatr'izay ny momba ny fanadinana ara-panatanjahantena na ny EPS dia nisy ny fandalinana sy ny masotsivana sy ny singa anisan'ny fototra ny jerena manokana tamin'izany. Ny mpiadina dia tsy ampy fanomanana anatanteraka ny taranja fanatanjahantena ary io tsy fampia ny fanazarantena io dia mety hiteraka fahasembanana ara-batana ho an'ny mpianatra mandritra ny fanadinana. Ny taranja iraisana anisan'ny antony mahatonga ny fianaky ny valanaretina coronavirus. Mety hiteraka fikorotanana goavana eo amin'ny fandaminana ny fanadinana baccalauréat ihany koa ny fanatanterahana nyzany taranja atrika sy taranja antsoratra. Ny faninanana ara-panatanjahantena moa dia mbola miatona araka ny toromarika nomeny ny Andriamatoa Filoham-pirenena Ajaina tamin'ny kabary nataony ny fa 13 ny volana aogostra roapolo sy roa arivo. Arak'izany ary sy mba anarahana antsakany sy andavany ireo fepetra ara-pahasalamana mikasika ny ady atao amin'ny fiparitahany valanaretina coronavirus. Ny filan-kevitry ny gouvernemanta izay nivory tamin'ny fa 20 ny volana aogostra roapolo sy roa arivo dia nanapaka fa nofoanana ny taranja fanatanjahantena atrena sy antsoratra ho an'ny baccalauréat roapolo sy roa arivo manokana araka ny didim-pitondrana laharana 2,770 sy R1. Tsipoka ministera ny fampianarana ambony sy fikarohana ara-tsiansa natao tamin'ny fa 7 ny volana aogostra roapolo sy roa arivo. Eto ampamaranana ny ministera piady dia mankahery mandrakariva ireo mpiadina rehetra ahazo vokatra tsara amin'ny fanadinana baccalauréat roapolo sy roa arivo. Natao tao Antananarivo ny fa 7 ny volana aogostra roapolo sy roa arivo moa ity fanambarana avy eo anivo ny ministera ny fampianarana ambony sy fikarohana ara-tsiansa ity. Manao sonia izany moa ny ministra Pia Profesora Elia Beatrice Asimakou. Iverenantsika farany ny famakina ny filazana izay avoaray amin'izao fotoan'ny fampalalam-baovao eto amin'ny radio télé nakay izao. Filazana manjo amin'ny finoana sy fanantenana lehibe amin'ny fitsanganako velona no ilazanay fa ny ava-malalanay Ratsimbazafy Nambinjanahary Dominique Raphaël dia natsony ray ody any aminy androany maraina teo amin'ny faraika amin'ny 30 taonany. Ny razana dia andrasana ao amin'ny tranony ray aman-dreniny lo 95 F2 secteur 4 Fiofio. Ny nofo mangatsikany dia hoentina any am-pasandrazany any Manandrina ny sabotsy 20 aogostra roapolo sy roa arivo amin'ny 4 tolakandro. Ny manao ny filazana dia ny rainy Ratsimbazafy Philibert, ny reniny Razafindrazanaka Marthe, ny rahalany Ratsimbazafy Tolojanahary Christian Paul, Ratsimbazafy Tahinjanahary Germain Paul, ny anabaviny Ratsimbazafy Sylvie. Ity no solo fampandrenesana ho anareo izay tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra koa ialana tsiny indrindra. Izao no fananganako velona izay mino ahy na maty aza mbola ho velona. Sondra tompoko. Filazana manjo amin'ny finoana sy ny fitsanganantena amin'ny maty
no ampandrenesanay anareo tapaka sy namana ary ny fianakaviana manontolo fa nodimandry ny ava malalanay razana manana Elizabeth na mamabe bazary mahabibo teo amin'ny 17 taonany. Ny manao ny filazana dia ny zanany razana manana Philberta sy ny vady aman-janany, razana Rasoa Philippine sy ny vady aman-janany, Rasoa Armanana Elizabeth sy ny vady aman-janany, Razafy Mahazo Jacquino sy ny vady aman-janany, Razakasson Pierre sy ny vady aman-janany ary ireo reta-po aminy. Ny razana dia reta-tory ao an-tranony eny Tsararano ambany eo ampitany École Sainte Marie Anioalina. Ity no solon'ny fampandrenesana koa ialana tsiny ho anareo izay tsy tratra antso noho ny afenondrano be loatra. Misaotra tompoko. Filazana manjo amin'ny finoana ny fitsanganantena maty no ampandrenesanay anareo avana sy tapaka ary namana rehetra fa ny ava malalanay Ranjary Soa Maria Alice na i mamany Andry dia nantsony ray no dia any aminy ny 17 Aogositra lasa teo iny teo amin'ny 12 taonany. Ny manao ity filazana ity ny vadiny Rasolomanana François na Isolo, chauffeur tao amin'ny Bonnet et ses fils. Ny zanany Rasolomanana Andry izay miasa ao amin'ny Colis Express sy ny vady aman-janany, Rasolomanana Entsoseno miasa ao amin'ny Draine sy ny vady aman-janany, Rasolomanana Faly sy ny vady aman-janany, Rasolomanana Lalatina sy ny vady aman-janany, Ranjary Soa Doli sy ny vady aman-janany izay mpanao pain chocolat. Ny razana dia ao amin'ny tranony Ambomandamina atsimon'ny EPP ao amin'ny secteur 2. Ialana tsiny ho an'izay tsy tratrantso noho ny afenondrano be loatra. Filipianina toko voalohany 220 fa i Kristine no antony avelomako ary ny fahafatesana no azoko tombony. Ny razana dia iala ao an-tranony anio fa 20 Aogositra amin'ny 5 ary hoentina hiakatra any Betafo Ambohimanarina Antananarivo. Fa miatrika fivoriana tsy ara-potoana amin'izao fotoana izao ny anteny meran-doolona sy ny anteny meram-pirenena eto Madagasikara. Afantatra amin'izany fa misy ny komisiona manokana izay anajoro hoentina mandany ny volavolan-dalàna izay tsy mampitovy hevitra ny avy eo anivo ny anteny meram-pirenena sy ny anteny meran-doolona. Fanampanazavana no afantarantsika misimisy bebe kokoa mikasika n'izay vaovao izay. Voatendry ireo solotena ny anteny meram-pirenena ao anatin'ny komisiona mixa parterre na CMP izay voamera iara-idinika amin'ny solotena ny anteny meran-doolona amin'ny fandanina ny volavolan-dalàna laharana 882. Solombavam-bahoaka misa 770 no voatendry amin'izany ka ny 10 avy amin'ny vondrona IRD izay solombavam-bahoaka miaradia amin'ny fitondram-panjakana, ny roa avy amin'ny GPR ary ny roa kosa avy amin'ny Tokotim. Raha ny fampitam-baovao azo dia tsy ho ela dia ametraka biro avy hatrany ireto solombavam-bahoaka izay voatendry hiditra ao anatin'ny komisiona manokana ity ary miazakazaka ihany koa ny toedrara satria dia raha ny fantatra dia androany ihany dia isy ny fivoriana iarahana izy ireo amin'ny solotena avy eo anivony ny anteny meran-doolona. Ho an'ny filohan'ny anteny meran-doolona inga irivorakotovao dia tsy laharam-pahamehana no nanatanterahana izao fivoriana tsy ara-potoana ho an'ny anteny mera rotonta eto Madagasikara izao. Misy zavatra tsy dia mazava ho iatrany ny filohany ity androm-panjakana ity. Anatin'ny ara-dalàna aloha io ary namafisy ny HCC moa zany no nakatakatany ny leader gouvernement, ny président du gouvernement ara-dalàna tsara zany. Afaka mampiantso anaovana commission paritaire ny gouvernement ministre ara-dalàna zany. Dia fantatrao voalazana teo ny antony ampanetsony raha ohatr'izao fotsiny zao dia ozy hoe inona maika be maninona tsy natao ilay izany tamin'ilay session ordinaire. Ny azo zany dia farafaratsiny mo iaho ndraisa-bola dia tsara moa zay satria mety hovaliana io leko maikako nefa ozy inona ilay maika satria raha zao zao anao mijery dia volany amin'ny miara-mahery an'ilay zany lanin'ny parlement rotonta satria tsy anatina budget io fa ny finance indray zany manao an'izay. Inona no maika anatin'ilay izy maika maninona tsy natao tamin'ny alina na atao amin'ny oktobra zay rehefa avy eo ary izy nefa maika taloha satria efa voalaza taloha
hoe tokony tamin'ny desambra tamin'ny herintaona ilay izy ary natao fa tsy natao. Zay zany ny amaniko an'le hoe fa inona no nanosika ny fanjakana no ny extraordinaire zay akosa hoe tsy manafanteny amin'izay fa nefa dia zay mivaliko. Ny mpandinika ara-politika moa mety laza hoe ty malazo anatin'io zany satria natao mbola tsy nidegrouper moa izy fa nampiarahana nefa lalàna tsisy ifandraisany mihitsy. Ordonnance tsisy ifandraisany zany a ohatra fotsiny hoe tsy ohatra fa anatin'io zany a dia le resaka momba ny Sénat ankapobeny dia resaka momba ny référendum sy ny any fahatelony a dia resaka momba ny mine zay tsisy ifandraisany. Indra moa zany no discuten'le commission paritaire mbola fanontaniana napetraka satria ny commission paritaire dia natao hoe tsy nitovy hevitra amin'ny amendement ty nefa ratification a inona ny amendement hoentinao ao anatin'le izy nefa ny commission paritaire zay raha fa ampiasaina dia ifanaraka amina ataoko hoe texte anankiray hoe zao zany no itovisantsika mifandrantany tsy itovisantsika zay zany mbola ho alamina ho atsangana commission paritaire arazadiny fa voalohany teto amin'ny tantarantsika ary fahafantarana azy mamadibadika zay vao isy an'izany commission paritaire zany na ny règlement intérieur ary ohatrany samy manana ny azy le rotota zay ampifanakakezina iny asa tanatiny iny fa le principe mihitsy hoe ahoana zany ny tanterahana satria ratification ny atao ratification zany na eny na tsy zany hoe tsy misy texte ifanarahana be zany eo akoatran'le hoe tsy nidegrouper ny fanjakana le izy a fa mbola le ataoko hoe manasarotra be zany fandinihana le izy satria lasa lalàna ray ao anatin'ny lalàna anankiray zany le zavatra ordonnance tsisy ifandraisany mihitsy anatin'ny zavatra zay atao ao anatin'ny fifandraisan-dahatra moa no jerena an'izany rehefa tsy anatin'ny fanarahan-dalàna ihany keo raha ohatra mety tsy azo le fanatanterahana izy dia mety misy ny fanontaniana ny HCC hoe raha ilainy zany a fa tsy hoe vatapaka koa hoe ahoana marina moa ny fomba ifandraisana zany a tia ny asa ny adidy amanandraikitra amin'ny famoronana an'izany commission paritaire zany a tia nefa ilay zavatra saina dinihany a sao dia tsy mifandray zany zay tsy mianticipe zay moa tamin'ny fotoanandro efa nameny hevitra hoe nitsipaka an'le izy zay ny taria hoe mety aminay io samy manana heviny. Nagagany avy eo anivony antenimera-ndoha olona araka izany nanaovana fiazakazahana amin'ity fivoriana tsy ara-potoana ho an'ity antenimera rotonta eto Madagasikara ity. Ho azy ireo dia tokony tanterahana nandritra ny fivoriana ara-potoana voalohany na ihany koa amin'ny fivoriana ara-potoana faharoa amin'ny volana Oktobra. Izao fivoriana izao fa mampametra-panontaniana azy ireo ny fiazakazahana ny fitondram-panjakana. Mampametra-panontaniana azy ireo ny fiazakazahana ny fitondram-panjakana nanatanteraka izao fivoriana tsy ara-potoana ny antenimera izao. Fotoany fampalalam-baovao eto amin'ny radio telenakay tapitra amin'izao fotoana izao zoma fa 7 ny volana aogositra 2024. Isorana isika tany an-tokantrano toany izay nanaraka hatramin'ny farany vaovao antoandro teto amin'ny RTN. Mankasitraka ihany koa ireo namana rehetra izay ny fanampy na ahafahana nanolotra ny antsipiriam-baovao tamin'ity ora sy fotoana ity na ny mpanao gazety izany na ny teknisiana. Ny sampana fampalalam-baovao dia amin'ny fitora ariva indray ny vaovao amin'ny fitenim-paritra no arahintsika eto amin'ny radio telenakay. Fotoana metrako ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray tompoko lasy tompoko vavy mirary farany herinandro mahafinaritra ho antsika mianakavy. Veloma tompoko. Kory faradoboka baka miaraka amin'ny kory CPE, ny mpampianatra tena zadrara sy voafantina tsara. Ny fidirana 9 septambra 2024. Misokatra izao ny fisoratana anarana kory faradoboka baccalauréat 2024 ao amin'ny bro ny kory CPE Mangarivotra 50 metatra miala ny bro Fokotany Mangarivotra sy eo amin'ny Arembus plaque Barday Ambohimandamina. Raha mila fanazavana fanampiny antsoy ny 032 46 673 27 034 31 992 12 034 46 160 46. Cours CPE nanolotra anao teo ny vaovao. Perfect Informatique, enceinte immeuble hôtel Akbar, vend des matériels informatiques, souris, clavier, imprimante, disque dur interne et externe, clé USB,
câble réseau. Perfect Informatique vend des appareils informatiques, ordinateurs de bureau, écran et unité centrale, pièces détachées d'un appareil informatique, consommables informatiques, papier A4 et encre imprimante. Dépannage et maintenance appareils informatiques. Contact 03205 413 87 034 11 752 53, ouvert de 7h30 à midi, 14h30 à 17h30. Perfect Informatique, enceinte immeuble hôtel Agbar.